Mitoetra ny fanadihadiana momba ny raharaha fitsaram-bahoaka sy fiarovana ny tompon'ny zandarika na fatesana olona tao Ikongo. 2020 no efa nohenoana. Fantatra ihany koa fa tao anatin'ny faritra meny ireo sivy namony ihany teny hoe tamin'ity raharaha ity ny voatifitra. Efa ny 500 mahery amin'ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa, mampitohy an'ny Toamasina sy ampasamadinika no vita. Manara-maso akaiky ny fanajaran'ny fenitra ny ministera ny asa vaventy. Voaporofo azo atao fanohitra ny vantana, iadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo ny ezaka ny fambolen-kazo, indrindra raha atao akaiky ny tanimboly izany. Feno ny fepetra fahan'ny mpandray anjara amin'ny lalao F5 miditra amin'ny sehatra matihanina mozika sy ny seho an-tsehatra. Ny asabody izao ny fantatra ireo tovovavy andrafitra ny F5. Ankavelena trano no antsokony tokantranontsika rehetra amin'ity takariva ity, tonga soa indray ato anatin'ny fampalambavao. Manatra ny arabato plasy tompovavy ary dia manasanao hiaraka miketo hatramin'ny farany. Toy andraraha tany Ikongo no andeha isantarantsika ny fampalambavao. Atreto dia 250 ny olona no henoina sy nalain'ny zandary ambava mahakasika andraraha tany Ikongo izay niseho ny 25 Aogositra lasa teo. Araka ny fanazavana izay nentin'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimerim-pirenena ny maraina teo. No amafisin'ny saigany koa fa dia tao amin'ny faritra 5-13 metatra nametrahana ny tady meny ireo olona sivy namony ihany tamin'iny fotoana naporohatra ny vahoaka ny azon'ny tompon-janidary atao an-toerana. Ny andidin'izay hoetiny miaro filatsiverana eo amin'ny sarin'ny Setra Randrianasa. Fokon'olona, mpanao gazety, olona naratra, ben'ny tanàna, ray aman-dreny eo an-tanàna ary ireo zandary no mandrafitra ireo 250 natao fanadihadiana atreto tamin'ilay raharaha tany Ikongo. Mbola mitohy kosa ny famotorana amin'izao fotoana izao ary anisany mbola tsy vita famotorana ireo polisy 5 sy mpandrarany fonja misa 3. 250 ny olona nalaina ambava. Ao anatin'izany ny fokon'olona, ao anatin'izany ilay naratra voatifitra tany amin'ny hôpitaly, ao anatin'izany ny ben'ny tanàna, ao anatin'izany ilay olona ray aman-dreny teo, ao anatin'izany ireo zandary sy zandary ireo izany vita. Fa ny namany izay nanampy anazy teo ny polisy ny penitensiara mbola tsy vita. Donc izany mbola tsy vita ny fanadihadiana. Ireo ny totaly nefa vita ny zandarimeria izany 250 ny olona nalaina ambavany, eo efa ao anatin'ireo ilay zandary tao Ikongo izay any fianarantsomo izy amin'izao fotoana izao. Commandant brigade zany ny tompona andraikitra voalohany tao miaraka amin'ilay manamboninahitra officier coordonnateur ihany lieutenant. Tsy tsara ny mahita olona maty. Eny ara fa na olona hoe ahiahina fanangalatra, tsy maintsy mandalo famotorana izy. Indrindrandrindra moa zany fa hoe olona. Kanefa kosa tsy ao anatin'ny lalana koa no mandeha manafika brigade zany. Ka ny fampiarana lalàna misy tandify an'izay dia ny fitsarana izay. No mafisin'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimerim-pirenena ihany koa androany fa nisy ny fifampiresahana nataon'ny lefitry ny lehiben'ny distrika sy ny vahoaka, avy eo nandefa grenady mandatsatra amin'ny maso sy nanao tifidanitra ireo mpitandro filaminana, saingy mbola nyroso ny azon'ny borgady ihany ny vahoaka teo an-toerana, ka izay vao nampiasa ny basiny ireo mpitandro filaminana ka 5 no maty teo no eo. Izy ireo izay tao anatin'ny faritry ny 5-13 metatra izay sokajiana ho faritra mena. Nandeha nandamina ny premier adjoint chef district, misy sarany eo a, misy videony eo a, ary anatin'ny olona natao fanadihadiana izy a nilaza ny zavatra natao. Niezaka nandaminy solotena mpanjakana io satria ny chef district zany tsy tao toerana. Sy ny commandant brigade koa niezaka nandamina ny olona. Tsy nandaitra angamba le fifampiresahana. Donc zany hoe misy ny fifampiresahana. Dia ny any anatina ny olona. Nisy grenade anaky 2 napoaka lacrymogène. Dia nisy grenade anaky 5 napoaka tsy le atsipitanana fa le alefa amin'ilay basy lacrymogène ihany. Nisy tir en l'air atao. Samy tir en l'air daholo ny ankamaroany. Nanao tifidanitra zany. Après ny tifidanitra io a, dia misy miteny hoe rano tsy mavola manko zany. Ny zavatra fantatra zany tsy voatana le olona na dia nisy zay ambaratonga zay. Fifampiresahana grenade lacrymogène mandatsatra ny maso zitsika
dia tiftandra. Reo daholo ny samy olona maty nalaina tsirairay a, reo a miaraka amin'ny baton a, reo a miaraka amin'ny kopikopy a, reo a miaraka amin'ny antsy a, olona samihafa io a. Rehefa atao kisarisary zany zavatra nitranga dia ohatran'izao, petraka le tady, io le distance 35 mètres, reto ny gros de la troupe fa le olona maty ao anatiny aty sivy le izy. Averiko foana, ho any zay tsy mino a, afaka iverenana ny kongo hoe tety le olona maty, jerena tsisy raha satria fa lasan'ny orana ro hoe de fa lasan'ny vovoka io, fa ao ambany ao a 5 cm a 10 cm mola hitantsika trasina ran'olombelona. Raha tsy ahivina dia alatra zaza variry ny afara tamin'ny fanapahandony ireninio zaza variry io no natonga ny olona ny rohitra ny azo ny brigadin'ny zandarmaria ka nipoahanyndrara ikongo ny 25 aogostra lasa teo iny. Tsy teto antoerana moa ny sekreterampanjakana manodidin'ny zandarmaria pirenena tamin'ny fotoana io raha ny fanazavany any, saingy rehefa nahenony zavanyseho dia nitodidony verina tanindrazany. Ny komandan'ny zandarmaria pirenena kosa nefa arak'izany no anisan'ny delegasiona tany ikongo ny 25 aogostra, izany hoe ny ampitso maraina ny nitrangany ny raratany ikongo iny. Dia resaka fotravitra sisika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity amin'izao fotoana izao dia miroso amin'ny fanatanterahana ireo fototra fandaharana fanamboaran'ireo lalam-pirenena ahitana fahasimbana. Ny ministeran'ny asa vaventy voakasika amin'izany lalam-pirenena faharoa mampitoy any Antananarivo sy Toamasina, 50 km miala ny Toamasina no voakasika amin'n'ity fanamboaran-dalana andehany voalohany ho an'ny lalam-pirenena faharoa ity, ary manara-maso akaiky ny fanamboaran'ireo lalana hatrany moa izany ny ministera amin'ny alalan'ny LNTBB na te rakotomavo. Tafiditra ao anatin'ny fandaharana asan'ny ministeran'ny asa vaventy ny fanamboarana ireo lalana simba rehetra ankehitriny, indrindra ireo lalam-pirenena. Ny tanjon'ny ministera araka ny fanambaran'ny ministry ny asa vaventy dia ny tsy nisian'ny lavaka intsony amin'ireo lalana rehetra eto Madagasikara hatramin'ny taona 2020. Miroso arak'izany ny fanatanterahana ny tanjona napetraka ho an'ny lalam-pirenena faharoa, 5600 isan-jato ny asa fanamboarana lalana mampitoana ampasy madinika sy Toamasina mirehy 50 km no efa vita amin'izao fotoana izao. Entitra ny ministera amin'ny fanarahana ny kalitao sy ny fenitra isoroana ny fahasimbana loloatra. Raha ny fahitana ihany fandehan'ny asa amin'izao a, ny entreprise fanomezana dia efa mba miezaka ny entreprise manaraka norma ny fanamboarana ny enrobe. Izay koa eto amin'ny LNTBB manao izay tsara miezaka izay, manao izay tsara sinerinay amin'ny fanarahana ny contrôle et qualité na resaka production io na suivina mise en œuvre sur terrain. Misy matériel efa nentinay anarahana an'ilay resaka qualité alizy, c'est granilométrie, anaovana capacité raha misy anymiasanaazy, ny contrôle na imprégnation sy ny accrossage, misy matériel ao ny resaka andraisana température, misy koa ny échantillon zay prélevena ty alefany amin'ny centrale afahana mijery hoe ao anatin'ilay norma fanarahana ve le zavatra atao sa tsy ao anatin'ilay norma. Rehefa avy ny orana dia mijanona mihitsy aloha ajanonay ny entreprise mba tsy asa, mba tsy hitsy siverena an'ilay resaka le taux de refroidissement accéléré zay miteraka le fahasimban'ilay lalana, dia somary misy kely zany ny arrêt de santé kely aloha anatina fotoana fo hoe miandry an'ilay orana sy jery an'ilay toetr'andro dia toy ilay asa. Arak'izany, araha-maso akaiky ny asa tsy hisian'ny hevitsy fahatomombanana sy hamparitra ny fotodrafitra azy. Mampanansaritra ny asa ihany koa anefa ankoatry ny orana ny fisian'ny fiara tsy manaraka ny fandaminana napetraka sy ireo fiara lehibe tsy manaja ny fetrany lanja ka mampaharitra ny asa atao eny an-toerana. Isan'andro farana na orana foana, orana foana. Izay zany tena manasaritra ny asan'ny entreprise. Raha izay faharoa ihany koa zany a, le amin'ilay resaka trafika be dia be zany, na voiture légère na poids lourd a, dia tena circulation afahanay manatanteraka an'ilay asa. Kanefa na izany na tsy izany, miezaka ny entreprise fanomezana mandritra n'izany zavatra rehetrarehetra izany. Nanamafy ny tompon'andraikitra amin'ny tokony hanajana ny fotodrafitra sahiombonana. Aritra 5 hatramin'ny 30 andro eo arakaraka ny toetr'andro ny faharetan'ny famaranana ny asa eto amin'ity ampahan-dalana PK304 hatrany amin'ny PK352+729 mampitoy ny Toamasina sy ampasa madinika ity. Profond vaingana fa tsy misy distrika adiny intsony eto Madagasikara. Ny fahavitan'ny lalam-pirenena RN5A ho ny lolo Madagasikara tahiana andrianandrasana androany. Fotodrafitrasa mamaly ny filanim-bahoaka misy akony ara-tsosialy sy ara-toekarenin'ny firenena mihitsy nataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Tsy tokony anaiko rehibehibe ndreo mpanao politika izay mini anakorotana ny firenena intsony vahoaka raha ny fanazavany hatrany. Faresena miray sy setra andrianampo.
Itondra tombontsoa goavana ho anao faritra Savastiana, faritra roa ampifandraisan'ny lalam-pirenena iray ny 5A, ny fahavitana fetondram-panjakan'ny ity lalana ity amin'izao. Vokatry ny fahavitan'ny lalana Ambilobe Voemara, mirefitra 15 kilometatra, tsy hisintsoana ny fiakaran'entana ilaina andavanandro any an-toerana, omorana mamoaka ny vokatra, fototrafitrasa tena mamala ny filanan'ny vahoaka ary manam-pirofo fa tsy misy distrika dintsony eto Madagasikara. Tsy mijanonareo faritra roa ireo ihany no ahita tombontsoa amin'ny fahavitanan'ny lalana fa tena misy akony amin'ny ara-toekarenan'ny firenena malagasy mihitsy. Efa vita anatin'ny ora roa ny lalana ka maro ireo tombontsoa azo amin'izany. Ankoatra ny fanamboaran-dalana, maro ireo fototrafitrasa toy ny amin'ny sehatra ny fanabeazana ohatra, ataony ny fitondram-panjakana ankehitriny ary tena hitondra tombontsoa goavana ho anao firenena raha ny fanazavana hatrany. Iambavao ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao dia tsy mbola tratra ihany koa ny famerenana ny tandre olona mifamezivezy eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ivato toy ny taona 1920 talohany isin'ny krizy ara-pahasalamana ho ny talé jeneraly ny Ravinala Airport androany. Ezahana kosa nefa ny anatratra ny 15% ireo mpifamezivezy ny taona 1920 io amin'nyity taona 2020 ity araka ny fanazavana. Andoniana Martina sy Nzara Randriantsoa. Mandidina ny iray faingo roa tapitrisa ka hatramin'ny iray faingo telo tapitrisa teo ny isan'ny mpandeha ny famezivezy teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ivato ny taona 1920. Hatramin'ny niverena ny fisokafan'ny habakabaka i Madagasikara nefa tsy mbola tafaverina io antontany isy ohatra eto raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Raha ny vinavina aloha amin'izao dia tratra ny 15% ireo mpandeha mifamezivezy ny taona 1920 isika. Amin'ny faran'ity taona 2020 ity ho an'Antananarivo sy Nosibe izay. Ary any amin'ny taona 2020 2020 any ho any isika vao mety ho tafaverina toy ny tamin'ny taona 1920. Tranga izay iraisan'ny seranam-piaramanidina rehetra maneran-tany io. Et c'est le cas de la plupart des aéroports dans le monde. Mbola anatin'ny fanatsarana trandy ny kalitaon'ny tolotra sy ny fitantanana amin'ny ankapobeny ny seranam-piaramanidina ihany koa ny etio ivato amin'izao fotoana izay isany anaovan'ireto fiara ny fiantsoana tetika asa indrindra fa ny mifandraika amin'ny lafi ny fitantanana maharitra ny tontolo iainana eny amin'ny seranam-piaramanidina. Ny tena zavatra andrasanay izany a dia hoe mahita hevitra vaovao a izay ahafahana mahatonga ny aeroportna Antananarivo sy Nosibe ihany koa mba hoe mandala ny tontolo iainana. Zany hoe hevitra na développement durable moa izany ny tena terme ilazana anazy a dia ahafahanay ihany koa izany miara-miasa amin'ireo olona izay hoe manana expertise ao anatin'izay domaine zay. Miendrika fifananana izay misokatra ho an'ny tanora rehetra ity tetikasa ho fanatsarana ny fitantanana ny lafi ny tontolo iainana eny anivon'ny seranam-piaramanidina ity. Ankoatra ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena moa efa anatin'ny drafitrasa ihany koa ny fanavaozana ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ivato teo aloha izay ho avadika ho seranana ho an'ny zotra anatiny ihany raha ny fanazavana hatrany. Toeram-piompiana trondro goavana zone d'émergence piscicole misy 15 no aparitaka manerana ny nosy tetikasa isan'ny entin'ny fitondram-pizakana hoentiny indray ampiakarana ny vokatra hazandrano eto Madagasikara raha toa ka tsapa faniendy izany tao anatin'ny roa taona vaindondra raha ihany koa ny fitantanana mangarahara njono malohan'izany raha ny fanambarana nataon'ny minisitry njono sy ny toekarena mangana ndritry ny fiandokafana ny tsenany hazandrano izay nytanterahana tetsy amin'ny kianjambareny mahamasiny sasy eo amin'ny sarin'ny setra andrianampo. Fantatra fa efatra faingo 25 kilao isan-taona isan'olona ny fihinanana hazandrano eto Madagasikara raha toa ka 20 kilao isan-taona isan'olona ny any amin'ireo firenena mandroso. Ny tsy fahampian'ny vokatra no isan'ny olana mahatonga ny tahambany raha ny fanadihadiana. Amaliana izany, mametraka jono maharitra amin'ny faridranomasina ny ministera tompon'andraikitra. Manaparitaka ihany koa ny jono an-tanety izay mety ahazo vokatra trondro hatramin'ny 70 taona isaky ny hektara. Miezaka antsika mametraka an'ireo paikady rehetrarehetra amin'ny alalan'ny fanaovana n'ilay algoculture, fanaovana n'ilay pisciculture, fanaovana n'ilay holotriculture, fanaovana n'ilay engraissement de crabe. Ao ihany koa ny fanaovana hatrany ireo ataontsika hoe fiposena an'ireo olona izay miompy an'ireo crevette zany a creveticulture. Ho an'ilay fomba fanjonoana an-tanety dia mampianatra ny olona antsika izay ny antsoina hoe pisciculture en étang, izay ny antsoina hoe pisciculture en cage. Ao ihany koa ilay antsoina hoe rizy pisy
culture izay tsy azo atao ambanjavatra ny fitambaran' izay rehetrarehetra izay no entsika hoe ahafahantsika mampiakatra ny famokarana trondro eto Madagasikara ka ahafahantsika mampiakatra n'ilay tany fisakafoanana trondro eto Madagasikara. Mandray fepetra amin'ny fametrahana sambo mpanaramaso misy araika ambe fapolo ny faradranomasina ihany koa ny fitondram-panjakana raha ny fanazavana ihany ny jono miompampana sy ny tsaradalàna izay fantatra hatramin'izay fa tandindona mampiaina ny vokatra andranomasina malagasy. Raha nylaza ny manam-pahaizana tamin'ny taona 7/8 eny 7/8 hoe tafakatra 14 à 16 millions de dollars eo eo ny vola very eto Madagasikara nohon'izany fisiny zany a jono tsy manara-dalàna tsy voafehin-dalàna ary tsy voafanambara zany eto Madagasikara. Manao an'ilay hiezaka rehetrarehetra antsika ary efa miaina zany a ary izany no anamafisantsika ny CSP na ny Centre de Sciences de Pêche izay miara-miasa amin'ny CFIM na ilay Centre de Fusion d'Information Maritime izay miara-miasa amintsika. Hita mandritra ny tsena ny hazandrano nosokafana androany teto amin'ny kianjany Barea kosa fa efa mivoatra sy miroborobo ny jono eto Madagasikara. Etsika ara-toekarena andraisan'ireo mpanjono madinika mpandraharaha manerana ny nosy anjara mandritra ny ateloany. Izay ny mahakasika ny fiompiana trondro fa iresaka fambolena azo indray isika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Ankoatra ny fahadiovan'ny tontolo iainana dia tombony azo amin'ny fambolena azo ihany koa ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo sy ny fiovan'ny toetr'andro. Efa ampiarina eto amintsika nanomboka ny taona 7/8 sy 2/5 ny fambolena azo eny amin'ny toeram-pambolena vola amin'ny alalan'ny tetika sasoka ka androano nampafantarina ny avoka mpikaroana. Rojo Kristel eo amin'ny sariny Yves Chanel. Firenena dimy eto Afrika no ampiarana ny tetika sasoka: Senegal, Benin, Cameroun, Côte d'Ivoire ary Madagasikara. Miompana amin'ny fitehirizana ny karbona ao anatin'ny tany amin'ny fambolena maharitra ahafahana miady amin'ny fiovan'ny toetr'andro sy ny tsy fanjarin-tsakafo. Misy karazany ny vola afaka anaovan'io sistema agroforestier io. Koa ny ataontsika hoe agriculture de conservation. Ny agriculture de conservation izay karazana voly izy zany a miompana amin'ny fampiasana ny légumineuse ny céréale miaraka tsy fiasana be loatra tsy fangadiana be loatra ny tany a sy ny famerenana ihany koa ny le fakofakon-javatra rehetrarehetra ireny a amin'ny tany a rehefa miotitsika. Dia ankoatran'izay a misy ihany koa ny fampiasana volovary ohatra ny hoe ny SRI zao ohatra dia karazany fa isy aloha iny moa izany dia mipetraka problematika hafa indray no tsy voazana azy fa anisany ihany koa ireny sistema ireny ahafahana miatrika an'izay. Eto ampovoatany sy ny faritra atsinana Madagasikara no efa nampiarana izay tetika asa izay nanomboka tamin'ny taona 7/8 ny tetika asa soka vatsiny ny BNP Paribas vola ary farana ny taona 7/8. Nisy androany tena nosy ny atrikasa ny ompana amin'ny fampiasana io tetika asa io. Nojerena niaraka tamin'ireo mpiara-mombinatika rehetra ihany koa ny fomba fanaparitahana bebe kokoa io fomba vaovao io. Na fambolena na fiompiana dia ilaina traika efa foana ny manatanteraka izany. Matetika dia mahatonga ny fahasarotan'ny fitadiavana azy ho an'ny tanora eto Madagasikara ny tsy fananan'izay traika efa izay. Mba ahafahana manampy ireo tanora ary miara amin'izay olana izany dia namolavola ny tetikasa VAE na fanamarinana ny fanampahaizana ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa miaraka amin'ny orinasa tsy miankana fanadihadiana. Tanora 18 niofana avy amin'ny faritry Boeny, Matsiatra ambony, Analamanga ary Vakinakara tretina vitan'ny fiofanana hatramin'ny farany reto ka nitolorana ny maripahaizana manamarina izany androany. Lalam-piofanana dimy no narahana izy ireo. Na ny faritra misy avy tsirairay avy ihany dia rehefa nianatra izy a dia tokony valorizena zay faripahaizana sy fahalalàna sy traikefa nananan'izay. Araka ny lazaintsika teo dia karazana fanandramana ity na fitentsika anazy hoe phase pilote dia teo amin'ny 20 ny tanora niofana tamin'ny seham-piofanana misoratra ao amin'ny politika nasionaly ny fampananana asantsika sy ny fanofanaran-kaza dia ao ny secteur textile, habillement, accessoire, ny secteur tika,
ny développement rural la ao ihany koa ny hôtellerie restauration a. Manampetsaka ny fivelarana eo amin'ny sehatry ny asa ny fampiofanana toy izao hoy ireo mpisitraka. Hita mantsy fa tena misokatra ny saina tia karokaroka rehefa nanao fizarana amina asa. Ho anay a, izay tsy afaka nanao an'le ohatra hoe naka diplôma tany amina ekôla, dia opportunité lehibe ilay izy a, ahafahana manana diplôma ho an'ny tsy manana. Ny mpitantana orinasa ihany koa dia misitraka ny tombontsoa azo amin'izao paikady izao ahafahana mampitombo ny famokarana ny fananan'ny mpiara-miasa traikefa feno. Sehatry ny asa izany a, dia tena misy olana maromaro izany any amin'ny fahafantarana ny tena fahaizan'ny olona. Rehefa mitady olona hiasa izahay a, dia betsaka ny olona efa nanana traikefa kanefany a tsy fantatray ilay izy, dia manampy be dia be mihitsy izany a ao anatin'ny sehatry ny asa any amin'ny orinasa tsirairay a ny fananan'ireo olona manana traikefa diplôma ahafahanay mahafantatra hoe azo hanteherana ahafahanay a ahafahan'izay le tetika sizay izany mba mivelatra kokoa azo asa tsirairay avy misitraka an'ireo. Nivoaka androany tetsy Antananarenina ary nahazo maripahaizandreo enina amin'ny 80 menada nanaraka fampiofanandreto. Vaovao ny fanabeazany hiray ihany ny syndika manan-kery sy fantatry ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa raha ny fanambaran'ny saim-pifana ny syndika ny mpiasan'ny fampianarana ambony mamofofona politika araka izany hoy ny ministry ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa ny fitakiana izay lazain'izy ireo milaza fa syndika eo anivon'ny ministera satria ny syndikan'ny mpiasan'ny fampianarana ambony irery ihany no fantatry ny ministera. Miary volatsiverana. Mamofofofona politika ny fihetsiketsehana ataon'ireo milaza ho syndikan'ny mpiasan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa raha ny fanazavan'ny ministra tompona andraikitra. Nangataka fihaonana tamin'ny ministra ireo milaza ho syndika ireo raha ny fanazavana ihany saingy ny tontona andro alarobia. Ny alarobia izay fotoana efa voafaritra fa tsy maheo an-toerana ny ministra tompona andraikitra fa manatrika ny filan-kevitry ny governemanta sy ny filan-kevitry ny ministra. Ny ministera dia misokatra foanafoana amin'ny fifandraisana voateo zao nomena fotoana mory zareo hoe ho raisina dia konokonona teo an-tokotany indray izy dia lasa fa hoe tsy ona indray a dia miverin-dalana izay hitantsika ty fa tamin'ny alarobia le 7 septambra no nanaterany demande d'audience. Ny mpiasa rehetrarehetra eto anivo ministera dia mahafantatra fa rehefa atono ny ministra dia tsy mila n'izany demande d'audience izany fa mandray foana ary alarobia izy no mangataka iza no tsy mahalala fa ny alarobia dia any amin'ny conseil de gouvernement sy na ny conseil de ministre ny tompona andraikitra rehetra eo anivo ministera na ny tompona andraikitra voalohany eo anivo ministera. Izay fotsiny a dia efa fantatsika fa tsy zavatra ilaina fionana no konokonina sy ny fanakorotanana tinina tao a fa zavatra hafa sy mamofompofona politika ny endrika sy fihetsika izay natao. Manamafy ny saim-pifa na ny syndika ny mpiasan'ny fampianarana ambony fa izy ireo ihany no syndika tokana mijoro ara-dalàna eo anivo ministeran'ny fampianarana ambony. Nilaza ihany koa izy ireo fa tsy tao anatin'ny hetsika ny tanterahany ireo milaza ho syndika ny alatsinainy lasa teo iny. Ny syndika ny mpiasan'ny fampianarana ambony sy ny orona tamin'ny 14 aogositra 2020 mbola tsy ravy izahay a, mbola tsy nanao asia, mbola mijoro ary mbola mijoro hatramin'izao. Tsy mbola rava ny saim-pifa fa mijoro ara-dalàna ary tsy tao anatin'le tamin'ny hetsika ankeo maraina roa.
ka raha misy ambadimbadika any a mitondra ny anaranay na tondra ny teninay a de lavinay, tsy nytolona atao ny lavinay a fa ny fitondranany anaranay ohatra, fa ato ato zay a de anao ny aze a de mba andinika ihany koa ny sa stratégie ary aze a nazahoana angatahana alalana amin'ny ambaratonga isatsokajiny. Tsy nisy ihany koa ny fangatahana fahazondalana anao famoriana mpiasana anao fihetsiketsehana teo anivo ministera raha ny fanazavahana. Nanome 2-70 oran'ny ministeran'ny fampianarana ambony moa ireo milaza ho syndika ireo amaliana ny fangatahany ny amin'ny indemnité de technicité toy ny an'izay sitrahany mpandraran'ny PAT any université ny ST ary ny CROA, fa eo ihany koa ny fampidirana azy ireo ho mpiasa mpanjakana. Eo mbavao tsy fandriam-pahalemana tambazotra ny olapa makitranso mpanao fanafihana amin'ny tapiadiana izay ahitana olona 30 vehivavy roa sy lehilahy 10 no ravan'ny polisy tao tampitanànany Taolagnaro tamin'ny fiandohan-teherinandro ity. Nandritra ny fampitorana ataon'ny polisy nafantarina fa tompony nantoka tamina fanafihana maro tao Taolagnaro ity andian'ny olahy ity ary naiky izany izy ireo. Ny sabotsy lasa teo tokony tamin'ny 6 takariva no nanafika tao amin'ny mpivarotra iray tao amin'ny fokontany amin'ny Paris retoron-dratsy ireto ka nanomboka teo ny samborana azy ireo izay tratra teny amin'ny sasany tamin'izy ireo ihany koa ny fitaovana nampiasainy ary nisy kosa tratra tamin'ny trano fierendry. Talohan'izay dia nanafika ny cash point sy magasin lehibe tao an-tanàna ireo olon-dratsy basipleta vita gasy 4 Antsitely Famakiray Balavalo Moara Aody gasy 6 niaraka tamin'ny sasany tamin'ireo entana nangalarina no hita tany amin'izy ireo. Voamarina ihany koa fa mpiavavy any amin'ny faritra Rahavavy afavokoa ireto voasambotra ireto fa misy ny avao Taolagnaro fa tsy misy avao Taolagnaro na dia iray azy. Fantatra fa mbola misy namankarohana amin'ity tambazotra ny jolay ity. Natolotra ny fampanoavan'izao arivo izao izy ireo ary andrasantsika moa ny vokatr'izay. Eo mbavao ny kolotoraly ndeha anoizantsika ny fampanolambavao ary isany tarantsika izany ny téléréalité F5 mamaraparana fivahinana ny SM Loft ireo mpandray anjara anatin'ny F5 satria dia orin'ny famaranana ny asabotsy avy izao tsy hiveriny intsony izy ireo. Tao anatin'ny fotoana ny arahana tao kosa laza tamin'ny mpanao gazety ireo valom-bavavy izay nandray anjara tamin'ny famaranana andrano fa nahazo lesona feno na teo amin'ny ara-javakanto izany na teo amin'ny lafiny fiainana maro samihafa nahazo namana ihany koa sady miala voly. Sa Sylvain amin'ny sarin'ny setra Andrianampo. Iray volana izay no nidirana teto amin'ny loft ho fahatsiarovana mamy ireo andro tsirairay nandalo teto ho andreo mpandray anjara valo tonga amin'ny dingana famaranana ny téléréalité F5. Ny anarana tato amin'ny loft avokoa ny fiainany mpanakanto nampiala voly sy ny taiza ary koa ny kolokolony maha-olona fanampin'izay ny viva. Personnellement zany resaka nizaren'ny coach anay a fianarana mozika be dia be koa ny fianarana dia voray tao anatin'izay fitezana be dia be raha tsy tena manokana ohatra hoe efa zatra manao Facebook dia aty izany misy fifehezany tena tao anatin'izay dia ny fiarahamonina ohatra ny ahoana izany miara-miaina amin'olona samihafa izany a ho anahy manokana indray a tena nisy fivana teo amin'ny fiainako ilay izy dia ilay resaka fahaizana mozika koa be da be zany ny zavatra tsy fantatra tany ivelany a dia nomenzareo tato nomen'ilay coach. Raha ho anahy manokana indray a ny fitezana ny fananarana mba aizanay miaina amin'ny maha-professionnel dia mahafinaritra be. Ny anahy indray a tena anisan'ilay zavatra tena tiako be tamin'ny fiainako taty a ilay resaka autodiscipline lasa ohatrany hoe za manko olona tsy dia miraharaha izay dia rehefa taty a dia nahafantatra n'izany hoe autodisciplina dia mivoatra be ato amin'izay lafin'izay zavatra izay. Tanora manatalenta no niditra teto amin'ny loft ary ankehitriny niova ho mpanakanto feno. Matianina rahateo no nampiofana na teo amin'ny feo ny di sy ny pitsopitsony maro samihafa. Na zavatra be dia be izay alohan'ny alana ato surtout ny momba ny mozika sy ny rehetrarehetra manodidina izay zavatra rehetrarehetra izay dia amin'ny akapobeany a nafinaritra tiako be ny taty. Ho anahy zao ny eo amin'ny resaka dia manokana ohatra za tena olona tena tsy mpandiza mihitsy tena olona tsy nandiza mihitsy fa tato anatin'ny F5 za tena nahazo fampianarana be dia be ohatra izao rehefa mandeha ohatra n'izao dia ohatra izao rehefa mandeha ohatra izao.
Tena nafinaritra be mihitsy ny ray volana taty amin'ny lofta satria nahazo namana vaovao, nahazo namana nafinaritra be, nahazo fampianarana tsy voafidim-bola mihitsy. Ny ankizy aloha ny mahafinaritra be daholy, izay aloha ilay ny mpandraharaha rehetra konkoa izay niaraka tamin'ny rehetrarehetra tato tena ohatra hoe nahainandray anay ohatra ny zanaka zareo ny tesainy zareo mihitsiny dia be dehibe ny zavatra voaray tamin'ny zavatra nianarana fa tena zava-dehibe anisan'ny tena zava-dehibe tampoko fahendrena. Fifaninanana itsongana dimy rahavavy hitambatra ho tarika iray ny F5 ny Sabotsoavy izao no tontosaina ety amin'ny arena Ivandry ny famaranana. Androany sy rapito sisa no anarantsika ny kotidianany F5 ary mazava ho avy sa amin'ny Sabotsoavy izao ny adingana famaranana. Famaliana ary masarika tanora foana ny mandalina ny kabary malagasy sy le filaza izany mandraka kehitriny isany efa miditra an-tsehatra hatrany ela amin'ny fandaliana ny kabary malagasy izay haintsika ny fiangonana isan'izany ny fiangonana katolika fitambarana soatoavina roa dia maha malagasy sy maha kristiana novoizin'izy ireo anatin'izany tanora menada mianaka mahery ny enjato no nivoaka tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity. Andriniaina Martina sy Barniaina Denilson. Ankoatra ny fitaizana ara-pinoana mandala tanteraka ny soatoavina malagasy amin'ny alalan'ny fampitana ny kabary malagasy ny fiangonana katolika eto Madagasikara nanomboka tany amin'ny taona 2020 no nijoro ny mpikabary katolika na ny mpikalo izay noentina nampitana sy nampianarana hatrany ireo tanora ity ny kabary. Tsy vitany hoe kabary fotsiny no ianarana ataon'ny fikabarana katolika fa misy ihany koa ny fianarana baiboly izay anisan'ny mampiavaka ny mpikalo amin'ireo mpikabary fikambanana rehetra eto Madagasikara izany. Izay no mahatonga an'ilay hoe tambazotoavina roa lehibe no ao anatin'ny fikambanana ny mpikabary katolika dia ny maha kristianina sy ny sotoavina malagasy. Izany hoe ny fahitan'ny fikambanana mpikabary katolika sy ny fiangonana ny fihavanana miaina ny tena fitiavana madio mangarahara no miteraka ny fampandrosoana ary miteraka fivoaram-pianana eo amin'ny lafim-pianana maro. Ka izay mamalagasy sy mahakristiana izay izany anisan'ny voizina mafy be ato anatin'ny fikambanana mpikabary katolika. Omaly no namoany indray ireo andihan'ny 70 Masindapiera mpikabary katolika miisa 5/100 raha 3/700 izy ireo no niatrika ny fanadinana. Tompoklasy tompokovavy niatsakatsaka amin'ny fanomboana asa ny akiny fanomboana isa fa niazafady kosa no ataoko fanomboan-dresaka. Ny tenako raha notsongana avy eto dia tsy sanatria akory mandeha tsy voizina tahaka ny lakanjejy na toy ny tsipolitra ka manara-tampo fa anisan'ny mpitondra teny ny tenako sarotra nefa no mitondra teny ary manaviany mandahatra. Fananatanteraka zaikabe nandritry ny herinandro ny fiangonana pentekotista amin'iray izy ireo ihany koa izay mankalaza ny 50 taona na tongavany teto Madagasikara ny fiangonana pentekotista amin'ny tambatra eto Madagasikara tonga nanatrika izany fionambe izany ireo zanaka ny fiangonana manerana nosy ireo misionera vahiny avy any Amerika Setrarandriana sy Anjara Rajaonarivelo. Efa tamin'ny taona 1900 no niorina voalohany tany Ameriky ny fiangonana pentekotista amin'ny tambatra. Ny taona 1900 kosa izy no tonga teto Madagasikara. Ireo misionera amerikanina ireo no nitondra ity finoana ity teto. Mankalaza ny 50 ny ankehitriny ny fiangonana ary nanatanteraka fionambe eto Antananarivo avokoa ireo zanaky ny fiangonana pentekotista amin'ny tambatra manerana ny nosy nandritra ny herinandro. Dia conference nationale isataona dia asiana io fivoriana io dia manasa an'ireo mpino avy amin'ny mpielezana any manerana ny Madagasikara mba ho avy aty andray zavatra ara-panay, misy fampianarana, misy toriteny, indraindray misy raha raha tsy maintsy atrehana ihany koa amin'ny resaka fifidianana sy ny sisa dia tanterahana ireo ao anatin'izany conference nationale na conference generale izany. Tamin'ity taona ity tena nafinaritra fa nisy vahiny maromaro avy any Amerika. Ny ray tamin'ireo dia ny dadako sy ny mamako zareo no misionera faharoa teto Madagasikara. 50 tiaoriana efa misandraka manerana ny Madagasikara ny fiangonana pentekotista amin'ny tambatra izy ireo izay miara-miasa akaiky amin'ny misionera vahiny porofon'izany nisy tamin'ireo misionera vahiny ireo no tonga nanatrika ny zaikabe izay nitanteraina teto Antananarivo. Ary amin'izao andro izao efa mihoatra ny 200 ny fiangonana manerana ny Madagasikara
avy any avaratra hatrany atsimo, avy andrefana ka hatrany amin'ny atsinanana, aty ampovoan'ny tany tena betsaka indrindra, fa tena misy fiangonana be da be manerana an'ity nosy Madagasikara ity. Ary efa misy mpitory teny, efa ho 100+ eo eo ny tena aktiva manao asa fitoriteny. Sasany efa nisotro ronono ary mazava ho azy satria efa ela ela, sasany efa nody mandry ary indraindray misy ireo izay tsy tapa-kevitra intsony dia miala eny an-dalana eny. Fa ny ankamaroany tena mbola mafana fo. Omaly, nisy ny fitaom-pivavahana lehibe ny tanterahina nentina namarana ny zaikaben'ny mpino eo anivo ny fiangonana pantekotista mitambatra ho any ity taona ity. Eo amin'ny taranja baolina kitra, eo amin'ny vaovao fanatanjahantena, ny fiakarana amin'ny faharoa amin'ny Ligue des Champions Africains izay ny masaka tsaindreo mpilalaon'ny CFFA Andorany Fotsy sy ny mpanazatra mifetrehan'izy ireo ny lalao miverina hiatrika ny ekipan'ny Royal Leopard ny Swaziland, na dia anentan'olona azy izy ireo ny mandrato lalao ny fandresena anarenana ny lesoka tatỳ-tanindrazana teo amin'ny lalao mandroso no imason'ny ekipan'ny CFFA. Anjara Jaona Velo. Teto amin'ity kianja mavoso manjiny ity tsy lavitra ny hotely ipetrahan'ny ekipa no anaovany CFFA Andorany Fotsy ny fanazaratena ny maraina teo. Fanazaratena niopana tanteraka tamin'ny fanatanjahana ny hery entina eny ambony kianja no nataon'ny mpanazatra ho an'ireto zandrikely nandoharany fotsy ireto. Entraînement fanazaratena voalohany natrehanay teto Eswatinia, teto manjiny ngamba nalala tanàna teo. Somary mafimafy hoy ianao, rythme efa mahazatra ny ankizy ireny a, na zany na tsy izany a, lava loatra n'le fotoana tsy nanaovana entraînement, ny matcha nefa ny amin'ny sabotsy a, mahaly tontolo tena raha natokana ho récupération fotsiny a, par rapport amin'le voyage a, everiko fa ao amin'ny dosazyny ilavana azy le entraînement teo a. Ny après-midi moa izany mbola iompana amin'ny technico-tactique ny entraînement, amikoa feno tsara ihany ny fiomanana amin'ny lalao miverina. Hita feno vavononina avokoa ny rehetra eo amin'ny fitadiavana ny fandresena amin'ny lalao miverina izay atao amin'ny ekipan'ny Royal Leopard ny Swaziland ny asabotsy izao. Zay vita moa izany dia efa vita fa mieritreritra ny hoe eritreritra ny qualification tsika na ny CFFA, tsy misy afa-tsy izay a ny masaka ao anatin'ny saina hoe raha mbola tiana ny anohy ny fananana dia mieritreritra ny anenjika an'le elanelanisa tsy maintsy ho tadiavana ahafahana miakatra amin'ny dingana manaraka. Motivé be ny groupy amin'izao fotoana izao a, manoloanan'ny fanohanany vahoaka malagasy azy a, indrindraindrindra fanohanan'ny mpikambana rehetra izay manohana akaiky dia akaiky ny CFFA. Mbola nitohy ny tolakandro teo moa izao fanazaratena ka ny ara-teknika indray no nifatohan'ny ekipa tamin'izany. Efa niatrika ihany koa ny fanaovana ny fitiliana ny COVID-19 ireto ekipa ny CFFA Andorany Fotsy sy ny delegasiona rehetra amin'izao fietrehana ny lalao amin'ny sabotsy ho avy izao ionana amin'ny Royal Leopard ny Swaziland eo amin'ny lalao miverina amin'ny dingana savaranando ny fidinan'ny tombon-dakan'ny Afrika ho an'ny isatarika na ny Ligue des Champions Africains. Fanfarana ny talata lasa teo ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana mivondrona ao anatin'ny SPSM na ny Solidarité des Personnels de Santé de Madagascar ny CHUGRB ny voahosotra ao tompon-daka eo amin'ny taranja baolina kitra. Izy ireo ihany koa nahazo ny amboara teo amin'ny taranja basket sokajy vehivavy raha toa ka lasa ny CHUGRA ny amboara teo amin'ny taranja basket sokajy lehilahy. Rado Ramanazatovo. Teto amin'ny kianjan'ny HR avokoa no zotra ny lalao famaranana ho an'ny tournoi de solidarité SPSM. Mpiasan'ny fahasalamana ahitana ny mpitsabo, ny paramed ary ireo mpiasa borona ndray anjara tamin'ity fifaninanana ity. Tsy aivina fa nandritra ny 3 volana faharetany amin'ny fifaninanana ny angatany amin'ny dingana fifanitsanana ka hatramin'ny dingana famaranana. Ny CHUGRB no voahosotra ho tompon-daka teo amin'ny taranja baolina kitra tamin'ity lalao famaranana ity. Izy ireo ihany koa ny nahazo ny amboara tamin'ny taranja basket sokajy vehivavy raha toa ka lasa ny CHUGRA ny amboara teo amin'ny taranja basket sokajy lehilahy. Tanjona tamin'ny fifaninanana ny ampihetsehana ireo mpiasan'ny fahasalamana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena. Sport izany tsy amin'ny sehatry ny asa ihany a, fa ny sport a ilain'ny olona rehetrarehetra mihitsy. Mila manao gymnastika foana ianao, mila mandeha tongotra ianao, dia izay ny anentanana ny olona fa ny sport anisan'ny
fahasalamana mihitsy ny sport zany manatsara ny fikorana ny zahay manentana ny olona mba hanao sport ary taninay nany amin'ny hafary zany fa eto aminay eto ministera zany dia sport anisany zava-dehibe tsy mahatonga ny aretina tsy mifindra maladie non transmissible eto koa zay dia manentana anareo rehetra anao sport satria isan'ny mahatonga ny aretina tsy fanaovana sport fa fipetrahana fotsiny. Nisy ihany koa ny izombany arahan'ireo mpiasan'ny fahasalamana mivondrona ao anatin'ny SPSM ny aloha ireo lalao famaranana. Notolorana namboarana ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka no izy nanampibetsaka tamin'ity fifaninanana ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ity ny SPSM izay famparitaka manerana ny faritra maro amin'izao fotoana izao. Iny fanadidinina ihany koa no mampita antsika amin'ireo maresaka avy any amin'ny faritra sy ametrahako ny veloma finahitra ho antsika rehetrarehetra. Veloma tompoko. Rehefa nilamina nandritra ny volana maromaro ireo kômina anatin'ny distrika ny Tsaratanàna tapany antsimo ankoatran'ireo tranga tany amin'ny kômina Morafedin'ny Boana distrika Maevatanàna, niseho indray ny tranga tsy fandriampahalemana ny alin'ny talata 13 septambra teo izay namoizana ny lefitry ny ben'ny tanàna manahaka ny vonimbotra. Lavo ny zandary manahaka ny vonimbotra kosa ny jolay iray ary olona telo hafa lasa ny jolay ankeriny. Mikifitra avy hatrany nataona nanga volona roa joinera indray a maty firimetahano de ny maty ny lehibe ny gendarmerie ny poste avancé de ny commune manakana dahalo ray maty mikifitra ary ny olona roa lasan'zareo akeriny telo ny lasan'zareo akeriny hatramin'izao de mbola tsika noho ny famonjenandre olona reo fa mangataka hoe ampahelany amin'ny lehibe any afarany ambony any a amin'ireo folanda zahay anampy hery sy tanjaka amin'ireo olona lasa ny vonareo. Ny tsy fampin'ny mpitandro ny filaminana no isan'ny olana tsy naresena ny jolay araka ny fanampanjavana entin'ny mponina nanatry masin'ny fifanandrinana. Ny olona aloha de tsy voisatra ty satria nanotenako zao ra nisany fanotifiriny zareo fa mbola nitahin'andriamanitra moa de vilinainy fa raha nyketa tanàna zany de saiky nandrakotra mihitsy ndrakotra ny tanàna reo asa jolay reo. Hita ny zandarma fa le zandarma le chef de poste mihitsy ny fanandrana an'zareo teo satria ray le chef de poste ny fanandrana fa le zandarma mbola tavela tany amin'ny poste daholo le basy tsy afaka nanampy rahafora raha tsy efa lasa le olona nentiny natotakalnena vao tonga daholo zay nanavitra anazy ty miaraka amin'ny basy. Manamafy ny ain'ireo olona nalaina ankery ny fianakaviana ka tsy nanaradi ireo mpiraidina. Fandina zany efa nikandia misy ny fa tonga de nitohanany aza misy mietsika anaradina satria mbola betsaka zavatra tsinjovin'ny tompon-javatra misehoaka andreny ny enam-badiny aloha voalohany nainanjanany a de tsy zany tsy maintsy manaja ny tenyle olona iara-pavoazana zany de ny aty aminy midina mandehaka. Efa nintoerana ny lehibe ny vondrotompoparitry ny zandarmerie Tsaratanàna tapany atsimo Andremena sy ny solotenany governoran'ny faritra Betsiboka androany. Rongony efajato kilao indray no sarin'ny zandarmaria ny vondrotompoparitra Antsohi tao Behalanana ny 6 septambra lasa teo. Tafiditra indrindra anatin'ny hetsika fiadiana amin'ny fiparitahan'ny zava-mahadomelina natomboka ny 8 aogositra izany. Ka tao anatin'izay fotoana izay, rongony 8.5 kilao no efa tratra. Avy any amin'ny faritra Analabe, distrika Nambanja avokoa ireo rongony saika ampidirina na ampandalovina amin'ny faritra Sofia ireo raha fanadidiana natao. Fototra voalohany mahatonga ny tsy fandriampahalemana ny rongony, koa miantso ireo ray aman-dreny ny komando vondron'ny zandarmarie faritra Antsohi mba anaramaso ireo tanora. Dia atao hoe manao antsoavy indrindraindrindra amin'ny ray aman-dreny a mba hitaiza araka ny tokony ho izy ary ananatra an'ireo zanakatsika satria ny rongony dia anisan'ny fanetribe ny firenena satria araka ny fahafantarantsika anazy dia zava-mahadomelina zay a atao hoe miteraka ny loza sy ny ratsy rehetra amin'ny ankapobeny ary eo indrindraindrindra moa zany a tena hoe anisan'ny miteraka tsy fandriampahalemana. Tsy nisy ny voasambotra tamin'ity raharaha ity, mitohy anefa ny fikarohana. Nodorana avy hatrany tao masin'ny fokon'olona ireo rongony efajato kilao tratra ny zoma lasa teo.
Ny alarobia efatra ambin'ny folo septambra roa amby roapolo sy roa arivo teo no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny lycée communautaire ao amin'ny fokontany ambodiny fody kommune ambanivohitra nosibe fody distrika ny Moramanga. Teo aloha dia tany amin'ny kommunina Sabotsy Anjiro sy Moramanga ireo mpianatra afa-panadinana BEPC no nandrato fianarana izay niteraka fahasahiranana ho an'ny ray aman-dreny. Nanomboka tamin'ny tito ampianarana ity ny fampianarana ka klasy de seconde sy première L no misy amin'izao fanomboana izao izay misy mpianatra roa amby dimapolo. Fanamby napetraky ny ben-tanàna ny ampiny fifanomezan-tanana nataon'ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara Dokotera Rajaoberina Lova Herso no navitana izao sekoly izao. Manatanteraka an'ilay velondranon'Andriamatoa filoha Andrinirina Rajoelina hoe fianarana manakaiky ny vahoaka ary isaorana be dia be ny ministeran'ny fampianarana. Eo ihany koa ny fanampian'Andriamatoa solombavam-bahoaka Dokotera Lova izay tena nanao tantsoroka goavana tokoa ho an'ny kommune. Tena isaoranay goavana ny fitondram-panjakana izay tarihan'Andriamatoa filoha Andrinirina Rajoelina Hajaina izay nanome anay ny FDL ho atokanay tanteraka amin'ny fanorenana ny sekoly a izany vola telopolo tapitrisa ariary izany ary efa tafiditra nahazo an'izany moa ny kommune Anosibe. Ho fanampianan'ny sekoly amin'izao fanomboana izao dia nisy ny toana nataony solombavam-bahoaka izay nanolorany lela vola eniny etsiariary ho an'ny sekoly. Fantatra ihany koa fa hisy ny ezaka ataon'ny kommunina sy ny ray aman-dreny mpianatra ananganana fotodrafitrasa vaovao atsy ho atsy. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny talata teo tao amin'ny lapan'ny faritra nosy tao Taolagnaro ireo fampitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana nomena tamin'ny alalan'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana fiaraha-miombonantoka tamin'ny tetika samionjo izy ity ary famatsimbola ny banky iraisam-pirenena. Fitaovana informatika fampitaovana ny biraom-panjakana ary fiara ho an'ny fiadidinan'ny faritra. Ampahany any reto tonga ireto ka no tsinjaraina tamin'ireo kommunina amin'ny renivohitry ny distrika telo ao amin'ny faritra Anosy dia Taolagnaro, Ambosary Atsimo ary Betroka izany. Ahafahana manatsara ny tolotra eny anivon'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana izay omena ny mponina ireto fitaovana ireto ka hitondra fampandrosoana sy fanatsarana ny fiainany daholo be. Mino amarina fa dia tsy andraraka ilobian-doha izay a fa nao izay fomba rehetra ahafahanay a mitahiry manao izay fomba rehetra ahafahanay kojakoja ireo fitaovana ireo a mba haharitra hodimbiasany ekipa manaraka amin'ny fanatanterahana ny asa fandrosoana eto anivon'ny faritra.